marika eto amin'ny paster eto dia tsy firma sary tsirairay zay ao ary dia rehefa mba tononona le izy dia mba manao aleloia moa nareo zareo tsy manao aleloia zao mety amin'izay tara le aleloia nareo ao ary ho voninahitryandriamanitra rery ihany dia ny kilasy PS zany ny voalohany dia Ravelomanarivo Riantsoa Fitahiana. Angana sinoa manantona pasteur sakandriva ety aulon kalankely amin'ny pasteur kalankely zay tanam'zay ino aso dia azerany iny fitahiana iny izy ayayay tonga dia midina ka tonga dia save midina any faharoa Rajonirina Nisy izy zay miakatra makaty amin'ny pasteur ty izy zay midina re angakaingana dia ny fahatelo Randrianirina Fitahiantsoa Alicia tovy amin'ny sariny Alisa tambola kely mihitsy ty manaraka amin'izay ao ny manaraka dia tonga dia mandalo eny ao ary tonga dia manaraka okay. Tonona koa ny manaraka le kilasy MS ny voalohany amin'io kilasy io ny Maherio Fifaliana Entso izay ny faharoa Nantenaina Ezra ny fahatelo Rarjona Valombavaka Gracia tononona koa ny kilasy fahatelo ny GS ny voalohany amin'izany Andriany Rintso Cynthia Karen ny faharoa Razaka Rivony Lalaina Carmel ny fahatelo Velomanarivo Miantsa Fandresena ny fahatelo mitovy amin'io ihany ny Maherio Amboara Fiobina dia zao raka izy todika makary amin'ny sera Tsantary daholo amin'izay todika any dia mandeha tsirairay ao ary ny reto aloha mandeha voalohany mandeha tsirairay dia moramora mitovy daholo io zay misy amin'ireny le voalohany ireny misy amin'ny anao koa ny lokony fotsiny tsy mitovy mampite hianatra sekoly alady zay manaiky zay manao alialia miaraka amiko
Sara miandry chocolate na triplan amin'ny maternelle ao aza tsy mampaninina. Alléluia. Misy ankizy izay tsy tonga eto misy mbola vaovao ihany koa tonga dia efa nomena avokoa izy ireny dia tononona eto angamba ny anarany dia Rahaony Ray aman-dreniny dia na zay afaka nampiana afaka mitondra ny azy dia afaka mandroso izy. Angatana ny mpampianatra mba anonona kely an'izay. Mimakomana ny kilasy manaraka ary hitsangana eto anoloana amin'izao fotoana izao. Feon'ny zava-maneno.
Alleluia. Filazana kely zay voatonina aminareo zany dia verina plasiny any mitsangana eo ihany dia nareo mpampianatra tonga dia mandosy rehefa vita ny telo voalohany dia tonga dia zarainareo amin'izay mba afaka maka sary ny mpaka sary ety alohany. Nareo maternelle rehefa vita ny fizarana rehetra dia miverina miakatra eto daholo ny maternelle rehetra miaraka amin'ny loka mba asiana fakana sary ho fahatserovana. Zay androso amin'ny fanononana ny misy koa zany ireto ny petite section dia ny moyenne section ary ny grand section. Ny voalohany amin'ny petite section zany dia Rakotonorina Irintso Nael. Ny faharoa dia Ezekia Randria Malala manampy soa Ezekia. Asio alleluia. Fatelo manaraka Ramanatso Aimé. Emiraka Emira Ramanatso Emira izay. Ina reto mpianatra sary kenatra reto. Angakaingana. Rai, ro, rai, ro, rai, ro. Asio alleluia. Nareo mpampianatra angatana tonga dia androso izarandreo ankizy. Mbola misy azafady ny moyenne section. Tonga dia zarao le petite section ambony. Mandritra ny fizarana izy ireo tonga dia zarao le petite section. Eo mpizarana ireo ankizy amin'ny petite section dia androso apetraka tsara eo anoloana raha ankizy joro mahitsy tsara fa misy maka sary zao. Misy tsy eo zany androso amin'ny moyenne section tsika ny voalohany Randriany Irina Fanomezatsoa Iriel. Samany an'le izy dia zao lasa amena verina aminao ndray ny entanao. Faharoa fitiavana Andriatsilavo Nemia Azaria.
faharoa fatelo randria rinay vo fanomezatsoa andry ia angatana mba izara ny sisa rehetra ny mpampianatra amin'izao fotoana izao aza mitebiteby ny fonareo na matahotra ny fonareo fa samy mahazo daholo apetraka tsara eo aminao na sona tsara fa misy manasary zay a tenena efa vita mpampianatra androso amin'ny grande section tsika izao voalohany rakotomavo fitahina tsy lavina mbola vonina hianatra ve lo sesa voalohany foana ve sa inatsave izy ny faharoa manaraka azy rakoto arivelo sambatra mael enao fa enao zany no ny izy zany ny fatelo e asialelo mafy be asto mianatra any fatelo a Andriamanatena Fabien joro tsara amin'izay raiky izy a joro mahita tsara daholo a fa valaina sary atao vita mpakatsy atao voatran'izao daholo atao ohatran'izao zay ao a farinina na elo atao zao zay atao ohatran'izao tsara daholo zao ampiakarina ambony ampiteninary mazo mitinareo raiky izy feon-java-maneno a mandrosondray any manaraka Taona voalohany toko faefatra andininy fasivoka hatramin'ny faha 1 ambin'ny folo isaonana no fitiavan'Andriamanitra antsika
satria Andriamanitra naniraka ny sanalahatokana mba hahavelomana antsika amin'ny alalany. Izao ny fitiavany, tsy nitiavantsika an'Andriamanitra fa nitiavany antsika, ka nirahany ny zanany ho fanatitra fampinoam-pahatezerana noho ny fahotantsika. Endre Ahoana ny fitiavany naseho ny ray antsika dia natsoinantsika hoe zanak'Andriamanitra. Noho izany tsy mahalala antsika izao tontolo izao satria tsy mahalala azy izy. Izany teny izany dia voasoratra ao amin'ny Jaona 2:7-9 endre manao ahoana. Endre manao na ny
tokony efa-katia kosa isika. Haleluya! Teraina Jesosy. Alleluia. Androso ho amin'ny fanononana ny telo voalohany itsika ary sy voatonona telo voalohany dia mandroso eto hitanareo mitsangana dia voalohany Rasoary Malala Andrianirina Tia Suzana. Manaraka Razakarivony Mikaela. Ny fahatelo manaraka dia i Ratolotsanary Fanomezatsoa Amia. Tsisy manao misaotra tompoko mihitsy ilay ankizy. Tsisy manao misaotra tompoko reto. Atao mafy be ilay misaotra tompoko. Dia atao iaina kely ohatran'izao tsy firina sary bataina ohatran'izao. Manao aleluia daolintsika rehetra. Mahazo toeranareo rahabe. Feon'ny zava-maneno mandroso ny sekoly manaraka. Mandroso nareo rahabe. Matutoko fadimy, andiny favalo, sambatra amin'ny madio-po, fa izy no ahitan'Andriamanitra. Saona voalotoko fatelo, andiny fadimy ambin'ny folo, izay makahalankalan dia mpamonolona, fa tsy mba misy mpamonolona manana fiainana mandrakizay mitoetra ao anatiny. Matutoko favalo ambin'ny folo, andiny fatelo, lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miova ianareo ka ho tonga tahaka zazakely dia tsy hiditra amin'ny fanjakany lanitra mihitsy anareo. Mana
androso amin'ny fanononana ireo telo voalohany isika izao ao amin'ny mpianatra sera irelahy sera Sabrina. Ny voalohany aminareo rakizy dia Randriamanana Ertina Miranto. Ny faharoa dia ny rahalahy kely malalan'ny tompo Rakotonirina Ambintso Arentsoa. Ny fahatelo dia ny rahalahy malalan'ny tompo Nomenjanary Eriniaina Jona. Somina manatrika tsara daholo dia tifirina sary kely nareo ary amin'ny olona reny mitodika mitodika tsikitsiky daholo tsikitsiky daholo atao fisalamina hoe voalohany reny ianao todika any amin'ny fiangonana daholo miaraka atao ohatran'izao tsara ohatran'izao hita daholo ohatran'izao zay mahazo toeranareo ankizy feo ny zava-maneno angatahana ny mpianatra manaraka mba handroso amin'izao fotoana izao. Timoty voalohany toko voalohany andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo madoka tokony ekena fankasitrahana rehetra izao teny izao tonga tetỳ ambony tany Kristy Jesosy hamonjy ny mpanota ary amin'ireny dia izao lohany kanefa izao namindrana fo tamiko dia mba asehon'i Jesosy Kristy eo amiko izay lohany ny faharipo rehetra ho fianarana ho an'izay ino azy azona fiainana mandrakizay.
Haleluya. Androso amin'ny fanononana izay telo voalohany isika izao ato an'ity kilasy fahatelo ity. Ny voalohany amin'ireto ankizy mahafinaritra be reto dia any mahery ny aina fitiavana lafatra. Tsy eo izy ny manaraka ny faharoa zany dia ny mahery io fity mampionina. Ny fahatelo sitrakiniaina lalatina. Atao eo alohana dia mbaty firy sary miaraka. Masoteranareo rakizy. Teo ny zava-maneno angatana kilasy manaraka mba androso. Oabolana toko faefatra andiny faharoapolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo anaka tandremo teniko ary atongilany ny sofinao iain'ny filazako aza vela iala io masonao izy fa raketo amponao fa hainao an'izay mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Ny Baiboly.
sisoloana zavatra fambaiko toatao azarao alalilo baiboly. Halleluja! Halleluja! Ohatrany tena matory daholo mihitsy sika. Hotonontsika reto rahalahy mahafinaritra reto a. Reto ny hoavitsika reto. Zay minaiky an'izay manao alleluia. Sikitsika daholo raka izy. Ahoary. Ny voalohany dia rahalahy Ery Lanto. Baiboly. Manaraka dia rahalahy kely Tendry. Miakatsako. Fahatelo dia Sahel. Atao anoloana zany a. Somary pakana kely mba hita mipaka sary a. Mahazo toerana ianareo rankizy a. Feon'ny zava-maneno a manaraka ny kilasy manaraka. Maraparana isika. Aorinan'io dia iroso amin'ny fitondrana ny fanatitra sy ny ampahafolo fitaina ho an'ny tompo itsika. Jehova mifanily famonjena, iza no atahorako. Raha mihinana nofoko hoe fahavalo izany tafitona kalavo. Dia hitoetra ao an-tranon'i Jehova amin'ny andro rehetra iainako. Zao zay dia hiteran'i Jehova amin'ny raha mitondra ny lohateny hoe Jehova mifaniloko sy famonjenay.
manonona ny telo voalohany amin'reto ankizy ireto isika. Ny voalohany dia Rahery Samioty Fitahiana Jesy. Ny faharoa dia Rasoary Malala Voary Asina. Fatelo dia Aina Soa Menjanary Ziona. Androso amin'ny fitondrana ny fanatitra sy ny ampafolo fitahiana isika. Ataontsika aorianany sy mivavaka ny hira hoe mbola hitoya anompo. Izy amin'ny sekolady mbola vohitoy hianatra sekolelady. Ndao ary hivavaka isika. Misaotranao izay tompo. Tonga eo amin'ny fotoana mamety anankiray izay hitondrana ny fanatitra sy ny mpafolony fitahiana nomenao. Mbola hitoy hatrany izay Jehovah izay tondran'izany avitiavana satria tsy mbola namitaka ianao. Tononoko amin'ny tsirairay avy ny fanambinana avy zato iny amin'ny anaran'i Jesosy navokisam-pavaksana. Amen. Ataontsika amin'ny fotsika rehetra izany ny ankizy rehetra izay mbola vonona hitoy hianatra dia miramafy. Kandre moa sao dia mifanakalo le loka. Tomaka uta fitave saona no ireo sakana ny favalo mafimafy sika dao tinatsika dao satsika ny tompo Falura tena tsika lazao hoe sanaty Jesosy io tsy vitany eny fa izy any famaly miao kamelany fanampinao. Ankizy rehetra hoe vona mbola hitoy hianatra e. Arovia asoako mbola hitoy anao anao
mbola teny atsika mafo aiza le hoe ankizy bona mbola toy ianatra aiza le mpampianatra mbola vola toy ampianatra tsy vita mierikoane Uatadu ulitu Maaf cigareta Aiza ne kis puna mulai tuyanata Haleluya. Mandroso ny kilasy manaraka fianjava-maneno kilasy roa ngambany sisa mandroso avy an-tranonareo. Romanina toko favalo, andiny fa fito amby telopolo. Kanefa n'izany rehetra izany dia manoatra no mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika.
Haleluya. Mbona ny voalohany amin'reto raha mahafinaritra reto a dia raha Irza Neria. Raha tady anapaka lalan-draha. Any faharoa dia raha Irza Joshua. Ny fahatelo a dia Mandresy. Maso toerana ary ianareo a fiantsava-maneno a mamarana ny kilasy ato amin'ny sera rosa isika mandrosona reo rakizy. Isaia toko fahatimy amby efapolo, andiny faraiky amby folo. Izao lazainy Jehovah, ny iray masiny Israely, dia ny nanorina azy, ny amin'ny zavatra ho avy no anontany ho ahy, ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany.
Angatana ny reto maternel reto mba mampianatra azy mba hiakatra ety aloha ety sady amarantsika anao an'le iray raha sosiny akonakoa anao mpanjary zay dia angatana mba hamakomana ilay tetea ireo ankizy sekolelat maternel rehetra ireo soratoko. Ao ary ny voalohany dia Sœur Narindra. Faharoa Sera Finoana Valombavaka. Ny fahatelo Finoana, mbola Finoana ihany fa Diamond Raindray. Dia angatana mba androso ilahatra eto amin'ny ankizy madinika rehetra mba laharinareo mpampianatra amin'ity aloty ny reto ankizy ireo. Any maternel rehetra mba ilahatra eto mazotoeranareo miangavy antsika rehetra mba hitsangana isika fiangonana. Ito pamaranana dia manultra soran voalohany indrindra ho anareo ray aman-dreny izay nanetry teny nakatony tenin'Andriamanitra araka ny teny tompo avelony zaza nantona fantoazy ny fanjakan'Andriamanitra. Takoa amin'izy ireo no natolotra dia nisy fanekena hoe vonina ve anareo andefa ny zanakareo hianatra sekolelaty dia nakatoavinareo izany ary miporofony zao izy tonga aty an-tranon'Andriamanitra ary mandray fitahiana sady. Amena mafy be. Misaotra ihany koa an'ireo mpampianatra sekolelady isika izay manaiky hisaotra miaraka amiko ka mba hanao ilolea mafy izy. Tena misy amin'izy ireo fa tena te hitsoka mihitsy, marina ve zany sa tsy marina? Misy efa tena aleo tsy hanao tsony paster fa tratry ny tenin'Andriamanitra tamin'ny maraina dia nivaraontsana dia nanapa-kevitra mbola hitohy hatramin'ny farany izy ireo. Asio alele mave zany ny antony tompoko tsy mora ny mitaiza, tena tsy mora indrindrandrindra ho an'ireo fa somary mialamiala sakana ny kilasy ny ato amin'ny rala José ato ny kilasy ato amin'ny
tsy tononiko ny anarany efa somary mandroso amin'ny adolatsento izy ireo sarotsarotra kanefa dia ivavaka ho anareo izay mba omeny tompo fahasoavana sery hatraniny anareo. Alleluia. Koa eto am-pamaranana dia manao fanentanana izay alefaso ny zanakareo hianatra sekoly alahady. Alleluia. Esaka izay anao izay tsaratsara kokoa hatrany ataontsika lanja miakatra any aoriana dia mety ordinatera mihitsy ny zaraina ho an'ireo efa zokon'ireo. Asio amaina mabe zany asio tiaka ho an'i Jesosy zany dia mety mbao telefôna mba amin'le mba avoavolenta-rena nomena ho an'le zokony efa matitra. Asio amaina. Dia ho an'ireto ankizy reto tonga dia nonory sangeza be mitovy amin'izy ireo anao ometsika azy. Asio amaina mabe zany baiboly ihany keo firana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Amaranantsika ny fotoana andaontsika anao laherim-bola itoy anompo. Ary rehefa vita zay izay dia vavaka manokana andro ankizy anao BBC tsika. Sigareta. Ni tanah orang yang mandenya ni. Sigareta. Sandra Tumi Fiona. Dola sai tsika eo anatreny tompo izany faneketsika izany. Anompo anao. Vohitra. Isika. Ray zanaka. Ifankatia. Haleluya. Ito pamaranana dia ivavakan Diyos anatsika. Saya nalabakan ba sa fato.
ny faralamako ninay nalabaka dia ohatrany tonga dia efa nisadiny saika nala BPCA itsofintsika rano ny fiangonana mba ho zato isanjato. Alleluia. Mba ary hivavaka itsika ary Jesosy io hivavaka izay ito anatrehano ka mangataka amin'ny anaranao masina Jesosy fanambinana ary fitahiana eo amin'ny lafiny ara-pianarana ho an'ny zanaky ny fiangonana tsy eto Amboripotsy ihany manerana ny nosy. Mivavaka izay Andriamanitro menao azy ny fanahy ny fatakarana ny fanahy ny fahazava-tsaina raha misy zavatra tsy hain'izy ireo dia mangataka anao fanahy masina nokatra ny saina. Ny fahendrena izay nomenao any Daniela Sadraka sy Mesaka Abednego ilay fanahy eny tao amin'ny Josefany ho amin'izy ireo Tompo. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ny teny fikasana ho tahina ny taranaky ny maro. Koa ny fahafahana 100 isanjato dia tononoko amin'ny fiangonanao eto amin'ity Amboripotsy ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mino Tompo fa ho tanterahanao izany voninahitry ny anaranao rery ihany. Mivavaka isika metraka am-pelantanan'ny Tompo ity volana Jolay manontolo ity misy zavatra izay efa noterizin'ny Tompo ataony ao atenatenan'ny taona. Manomboka amin'ity volana Jolay ity dia izy fisokafana mahagaga ho ataon'ny Tompo eo amin'ny fiainanao. Misy karazana dossier izay toy ny efa nivalina fangatahana asa toy ny efa hoe tsisy eo hipotra hitsanga amin'ny anaran'i Jesosy zany amin'ity volana Jolay ity. Asandrato ny tananao hivavaka manokanao amin'izany itsika. Raha eo misotranao izay fa tonga amin'ny volana fafito isa feno tokoa izany miditra amin'ny tenatenan'ny taona izay misasaka tsara ny taona manomboka eto. Koa araka ny teny faminaniana izay nampitondrainao ny mpaminaninao tsarovo ny asanao tenatenan'ny taona atao fantatra ao tenatenan'ny taona izany na tetezitra azy anao tsarovo n'indra fo noho ny fahasoavana tsy ny fahatsarana na ny fahamarinanay fa noho ny famindraponao sy ny fahasoavanao dia tononoko amin'ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy misy fisokafana mahagaga ao ataonao isy varavarana misokatra ao ataonao isy zavatra izay ampitsikafoninao dia ny fitahiana izay fa toy ny hoe ny valina matoky Andriamanitro fa ho tainao manokana ary manomboka eto dia isy asa vaovao ataonao eo amin'ny fiainan'ny fiangonana eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Apetrako am-pelantananao Tompo inerinandro iny ivoako mpandrisy hatrany izay nizaniza manatrika ady nizaniza manatrika olana na matakatra anay ny hafa na tsy matakatra anay manana anao izay ilay olona iray matakatra ny falemenay matakatra ny maizy anay ary efa nataonao iara-miasa sy ny zavatra rehetra ampandrosay tianao. Noho izany asandratra teraiko ianao Tompo eny raha sarakeo tsy haitantany sy mitoty any amin'ny toerana misy anay avy amin'ny anarinaovana izany vavaka izany misaotra Tompo fahasoavan'ny Tompo amintsika rehetra sika rehetra hiarana hoe amen. Azadiny fotoanantsika mandritra ny herinandro faofao iny mahasondravantsika tompoko. Efa sary reto ankizy reto ary masoteranareo amin'ny alahady dia manomboka ny sekoly alahady vaovao samy mandefa ny zanany manomboka amin'ny 7 ora tsy diso. Saotra tompoko.